Manao bronzage aty amin'ny région Bayern aty en Allemagne aty zany, Deutschland. Efa volana novembre zao, efa atsasaky ny volana novembre. Mbola tsisy la neige ary jerenareo fa mbola mafana ny andro. De io zany a de zavatra mazava, mazava scientifique hoe inona ny antony, ny ny pollution a, inona moa zany ny gaz, ny effet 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 de serre, de zavatra mazava, tsisy itadiavana resaka baiboly, baiboly hoe maninona indray efa akaiky ny farany, efa voalaza amin'ny baiboly fa hisy tondra-drano, voalaza amin'ny baiboly zao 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 zao, izay fahabadoana amin'ny alalan'ny baiboly zay a no mahabado ny gasy, mahabado ny gasy hatramin'ny hatramin'ny farany, hifikitra amin'ny zavatra baiboly a sady tsy inona moa zany sady tsy livre d'histoire iny, ny zavatra tenenin'ny baiboly tsisy fa tsisy mandeha amin'ny laoniny zavatra mikasika histoire lazain'ny baiboly, tsy livre scientifique koa iny ka afahanao milaza fa hoe ah namaky ny ranomasina mena na ohatra zao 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 zay, de tsy livre na philosophie koa iny, misy ny sasany de mandray zay tenenin'ny baiboly ao fotsiny de atao tsianjery de de alefa le izy nefany tsisy analyse philosophique na preuve scientifique amin'le zavatra voalaza ao anatin'le izy ao, de andevoziny ny baiboly iny zany ny gasy, de inona moa oharintsika fotsiny am'le hoe isaky misakafo, isaky misakafo na maraina na atoandro na hariva isan'andro isan'andro mandavantaona de de vavaka, hivavaka de hoe misaotra, misaotra an'ity sakafo ity, ilay sakafo iny tsy Jesosy nanome an'iny fa ianao, tsisy afa-tsy ianao an nitady an'iny, fa raha tsy nitady an'iny ianao de tena tsisy ao, mangataha amin'i Jesosy ange hoe mba omeo sakafo zay i Jesosy zao, tsy possible zany, ka zay ny zavatra mahagaga anah amin'ny gasy hoe ny gasy zany an mi-insiste amina zavatra efa hita fa tsy mamely, Zavatra azo porofoina zao fa tsisy zavatra idiran'i Jesosy eto. Raha hitavandra an'i Jesosy ny fiainanao eto a, dia tena tsy tafavoaka ianao. Tsy hainy any ambadika any ankoatra any, any any ankoatra any sady tsisy mahafantatra na izaho na ianao a, dia tsy haiko hoe ahoana ny fanavaozana fa tonga any fa raha eto, raha eto tsisy Jesosy azonao tavandraina eto ambonin'ny tany eto. Iza ny afaka hanao débat amiko a? Iza ny afaka hitantara ze ze inona moa zany fahagagana hiditra amin'ny fiainana sy rehetra rehetra fa tsisy resaka Jesosy eto eto. Tao inona moa zany i famono faty any Ukraine i Poutine izy irery eo ambony latabatra eo miteny hoe alefaso 100 000 militaires, alefaso missile, alefaso zao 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 zao. Poutine izy irery. Mivavaka ny olona rehetra rehetra ah tena mijaly amin'ny guerre. Inona ny ataon'i Jesosy? Inona ny ataon'i Jesosy amin'izany? Mijaly any Palestine amin'izao fotoana izao i darofan'ny bodoin'ny Israeliana ny taniny sy rehetra rehetra, aiza Jesosy? Ah, jereo ny zavatra ao Madagasikara. Ao Madagasikara inona moa zany raha ohatra ve tian'i Jesosy ve Madagasikara de de tsy nomeny président hoe sady tia tanindrazana no mahay no afaka hitondra an'io. Maninona tsy inonareo mangataka isan'andro isan'andro io? Fa izy zany hoe fanandevozana zany io de hoe androany aho zany de hivavaka foana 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 zany, izay ny ataon'ny gasy, tsy fandaniana ndera le izy sady tsisy lavana anazy. Raha ohatra mivavaka hoe oh misaotra anao amin'ity sakafo ity nomena anao ity Jesosy, de manomeza ny tsy manana. Efa nanome ny tsy manana ve Jesosy raha ohatra nareo 25 25 millions malagasy mivavaka isan'andro isan'andro isan'andro, nanome an'ny any any amin'ny kere ve Jesosy? Zany hoe zany ve de tsy takatry ny gasy zany zavatra zany e. Ino hoe hivavaka isan'andro isan'andro eo manomeza ny tsy manana. Efa nanome tsy manana ve Jesosy? Nizara inona moa zany mofo roa sy hazandrano telo ve Jesosy tany atsimo? Fa le io le le zay no teneniko havendranana. De hoe tezitra hoe ah, mana manavendrana gasy, manambanimbany gasy, ka tsy vendrana raha ve zany? Hein, andeha hivavaka ianao feno ary amin'ny palais de sport, feno palais de sport, ny sono amin'izany, ny location salle, ny organisation, ny frais na bus makany, sakafo atoandro, andeha makany hivavaka ho an'ny tanindrazana any amin'ny palais de sport. Inona zavatra nandalo? Ah, herintaona zay nivavahana tany amin'ny palais de sport, de mbola nivavaka koa enim-bolana. De inona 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 zavatra niova Madagasikara? Tsy vao vao mainka milentika. De zay zany zavatra tsy azoko hoe maninona ny olona zany manao zavatra de efa hita fa tsisy résultat mbola atao ihany. Ary zay le le inona moa zany le toe-tsaina manao zavatra efa hita fa tsisy résultat zay mbola mi-insiste zay abadoana zay. Zay ny antsoina hoe havendranana. Ny vazaha raha manao expérience, manao expérience izy. Ohatra fantany ohatra hoe hitany hoe hitany hoe misy force, misy force de sustentation. Ohatra hoe misy force tsy hita zany de sustentation. De iny force iny ampiasainy, ampiasain'ny vazaha iny ampandehanany avion, ampianganiny avion. Iny fa miainga ny avion. De hitanao zany résultat hoe Misy marina le force satria jereo ange le avion miakatra ah raha ohatra atsipany ambony bola ka milatsaka ambony tany de hitanao ah tena misy misy ino misy porofo marina fa misy ny ny force de gravitation fa ny anao hivavaka ianao nefa faty nefa nefa efa hitanao zao fa tsy mamela mbola tohizanao de ny avy andrananao zay zavatra zay ny avy andrananao Za afaka mifanamby 10000 euros ho an'izay milaza hoe Jesosy omeo télé androany, omeo télé androany aty amin'i Jesosy eo. I Jesosy milaza fa be fitiavana, be famindram-po, tia anao Jesosy ary afaka manao ny zavatra rehetra. Inona zavatra tsy vitan'i Jesosy? Maninona tsisy télé eo? Dia ah ka tsy zany mantsy ianao mantsy tena mino. Ah raha tena mivavaka ianao zao zao zao. Porofoy amiko, omeo ohatra hoe nangataka télé ianao dia nomen'i Jesosy teto. Azon'i Jesosy atao zany raha ohatra araka ny fieritreretanao anazy. Maninona tsy ataony? Fa ianao vendrana. Ianao vendrana mieritreritra hoe i Jesosy afaka hanao an'izany. Dia ho tezitra nareo, ah manavendrana gasy zao zao. Zavatra mazava be nge zany resaka zany e. Zavatra mazava be, ny olona no no manamerda anareo isan'andro isan'andro amin'ny toriteny any amin'ny eglizy, mitoriteny amin'ny eglizy, nefa jereo ny pasitera ao Antananarivo, mipetraka amin'ny villa izy, véhiculé izy, mandray firy, firy mille ny ny rakitra, rakitra isa isaky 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 ny isaky lahady ao Antananarivo ao. Misy ny pasitera any ambanivohitra any mandeha mandeha ino moa zany, misy eglizy anaky efatra no enjehiny, mandeha tongotra izy mandeha ary, misy ao Antananarivo ao tranquille. Raha ohatra mitazona ny marina sy ny mampivavaka dia ireo ireo inona mitondra fivavahana ireo hatramin'ny eveka hatramin'ny FFKM sy rehetra maninona izy miray pelapetra amin'ny filoham-pirenena? Nefa zavatra zavatra fantatra fantatra illégal illégal zany firenena laïque ianao mihosihosy amin'ny filoham-pirenena invité-nao ny filoham-pirenena taloha invité-nao filoham-pirenena amin'izao fotoana izao inona ny antony invité-nao an'io? Nefa fantatrao zao fa illégal fantatrao zao fa heloka bevava Manosihosy ny constitution. Tsy fanajana koa ny tsy mpivavaka. Fa maninona ny ataony? Satria tsisy rainy amaniny an'izay zay resaka Jesosy zany, tsisy rainy an'izany. Fa ianao no mandoa rakitra foana satria ianao draba dia mandoa rakitra foana. Zay le izy. Ah, raha ohatra ka hitantanina amin'ny inona moa zany tsotroina am-bavaka, zavatra atao tsotroina am-bava. Na tsotroina am-bavaka tsisy zavatra miova, tsisy afa-tsy ny herin-tsainao sy ny herim-batanao ihany ny ahavitanao zavatra. Raha mandeha amin'iny autoroute iny, ireo vazaha be dia be ireo mandeha amin'ny autoroute iny, ireo nga misy mivavaka alohan'ny handeha. Za zao aty amin'ny inona moa zany akaikin'ny Munich aty aho, Munich, ka raha ireo ireo vazaha ireo mankany Berlin, tsisy mivavaka ireo mankany, fa maninona tsisy accident? Maninona tsy tsy trotrona ambava, maninona tsy tantanina ambava, maninona tsisy accident satria sur ny tomobile na vita contrôle technique ara-dalàna sy milay a, natao daholo vérification, ny mpitondra to- fiara de olona nianatra nitondra tomobile ary voaporofo fa mahay izy vao nalefa nandeha, zay le izy, de na tsy mivavaka izy mankany Berlin a de tranquille, anatin'ny anatin'ny firy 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 andro firy volana tsisy accident amin'iny. Fa maninona ianao no misy accident nefa ianao isaky ny miala taxi brousse avy ao Antananarivo ianao andeha ao Mahajanga dia hivavaka foana, hivavaka, dolirin'ny chauffeur ny taxi brousse fivavahana anaty tôbila nefa ianao mety silamo ianao, ianao na tsy ny tsy mpivavaka ohatranay zao dia terena ianao hiaritra fivavahana eo nefa tonga ary ny ny pneu ohatran'ny hoditr'akondro, ny chauffeur reraka tsy matory amin'ny alina, ny sady tsy mahay, ny lalana manenganina. de accident ripaka eny andalana eny de aiza le tantano ny dianay ah zay nge zay nge le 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 avy andanana zay zay le abadona zay efa fantatrao zao fa le fivavahana andeha andeha hondrana ny fiara anao fivavahana tsy hanavotra anao tsy hiaro anao amin'ny n'inona mihitsy tsisy Jesosy hitantana anao zany zay le izy ka lazainao ah i Koto devoly misy diso hoe zavatra resahako zany. Ataovy ny commentaire anao de lazao hoe inona ny diso am zavatra teneniko zany. Raha ohatra zaho mpanenjika fivavahana lazainareo na devoly na tsy mino an'Andriamanitra fa zatra logique be zany. Mila intelligent kely fotsiny.